Natao hifanindran-dalana amin'ny fankalazana ny fialan-tsasatra moa izany hetsika izany nomezana fafampo ihany koa ireo mpitsidika amin'ny tanàna ny mahajanga fa tantaram-tony disadisa misy eo amin'ny pastera Benjamina sy ireo mpino ny sitaka tamin'ny fiangonany nitondra fanazavana momba ny zava-nitranga andriamatora zafy mandimby fanome izantsoa Vincent izay nitondra ny an-taratasy fanamarinana fa aza ny tany sy trano nampiasain'ny fiangonana FM fa atao tanàna ny taninambao fianarantsoa taloha ndao rahantsika Di fotoana izay amaliana hafatra teny amin'ny zava-misy marina momba anay moa izany ny voalohany ny resaka fanapartahana fanoroahana izay dia mafisina etoana izany fa anananay ny rakipeo mikasika an'izany fa dia fotom-pampianarana lazaina hoe fotokevitra tsy hitovizana tompoko no natonga anay niala ary niala izay fa tsy niroahana satria rolona roahana eo amin'ny fiangonana izany ratsy be izany panota mpebaka ary antsona dia vao mainka moa fa hono hoe roahany eo amin'ny fiangonana grave be izany raha jerena ny sary tiana ho atao amin'izany ka tsindriana etoana izany fa ny aly izay tompoko noho ny fotom-pampianarana tsy hitovizana hevitra ny faharoa manaraka an'izay ihany koa dia ny fanaritra latsadra izay voalaza hoe manao an'izany nga hony izahay izany no resaka miparitaka izany resaka mandeha ny amin'ny fahitalavitra eny rehetra eny dia mafisina etoana tompoko fa izahay dia kristianina ary mino ny fanavotana nataon'i Kristy mandra-pafoana ny lanitra sy ny tany tsy hisy eo aminay mihitsy izany fanaritra latsadra izany na dia misy ara ny resaka mandeha ary ny hoe filaza hoe lasa ny mijodaisma dia mafisy ny etoana izany androany fa mbola mijanona kristianisma tompoko izay na dia misy ara ny fialana tao amin'ilay nisy anay taloha noho ny fotokevitra tiana hiazaka izahna fanampiny ny tadiavanay famonjena eo ihany koa le hoe mitory voalohany mitory fiangonana mitory mpitondra fivavahana tsara tsindriny etoana tompoko fa hatramin'izana olona anay izay mbola tsy nitory olona ary ny fiatombohan'ity fitoriana izay resantsika androany itya dia nanomboka hatramin'ny 5 May 2014 dia nitory anahy ny tenako ny zareo ao amin'ny FMFOA ary dia izy no nitory voalohany tany amin'ny fitsarana tamin'ny laharana moa izany laharan'la ST na laina tany fitsarana dia 738 RT bar SI bar 14 bar ST 5 May 2014 dia fiarovatena moa ny tena zany dia nanoro hevitra ny mpiaro hoe mila mitory ihany koa tsika dia ny fitorianay kosa zany taorinany io ray volana taorinany anay dia 789 RT SI 14 CD 24 juin 2014 ny fitorianay tompoko izay izy midika fa tsy izay no nitory azy kiasika an'le trano izay iadina moa tsy dia trano loatra ny tena iadina amin'io fa fantatray ny antony fa fanisoram-potaka io satria mitady anaraka anay daholo ny olona dia mandeha izany resaka amin'ny ahady amin'le trano somary tsofina kely satria nananay profy ihany izany ny tsy ananan'ny fiangonana na dia kely azy amin'le tranonay ny trano moa ny resahany eto dia misy hoe tsipaipaika nataony mpino dia tsara tsoro ny etoana izany fa ny volan'ny fiangonana tompoko dia misy décharge atao misy signature izany voavoaka ny vola ary izay signature mivoaka izay dia tokony misy soniako izany nakana 500 francs fa raha nisy 500 francs navoaka any dia mena iandry zareo ny trano raha nisy ariary izany nalaina tany amin'zareo fa na ny tany na ny trano dia anarako ny madiodio ny fidianana azy ary mitsory vavolombelona amin'izany ny fidianana ny tany sy ny olona rehetra mponina manodidina izay mahafantatra tsara n'izany rehetra izany